Faran'ity fahatelo mazava ho azy fa ny fitiavana tsisy fetra ao anaty anjory. Raha tia ianao mitiava, fa aza mieritreritra ny volana ho ravo amin'ny ora sy fotoana tsy maintsy isiny zany. Fa iza ny ampivoana ny zavatra ny tany aritra toy. Tiavy ianao raha tia. Ny fiamanan'iny zao ankehitriny. Tafony ny atsarany, iainy tantarany, dia aza atao an-tsaina zay sarisary farany tsy maintsy ho tafidy. Na lalana ambany, rehefa iotikodina amin'ny tenany ny tany. Zany ny anjory.